Mitrantapany faharoa amin'ny le JT isika, misaotrantsika rehetra mbola miaraka aminay mivantana ny fandaharana ary dia araka amin'ny rajao isika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Salama ianao. Salama Rijataina, dia miarabantsika any an-trano rehetra any koa. Ia, ho avy eo ny portrait afaka fotoana fohy a, misy ihany koa ny diary resahana an'ireo fetin'ny paska, ny minute sport, misy ihany koa ny fahizay a, fahizay aloha isika dia miteny telefona. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manolotra anao ny miteniteny foana. Inona ny vaovao an-dratsao na nahoana ny fety? Nahafinaritra aloha ny fety. Ny paska tena nahafinaritra mihitsy. Ny fetin'ny paska zany anankiray a, anisan'ny tena mampitambatra ny fianakaviana. Satria na ny ray aman-dreny na ny zanaka dia miaraka rehefa fetin'ny paska. Rehefa tany Majunga dia ny jirany koa aza dia miaraka manao fetin'ny paska, zany hoe le voisin mpiara-monina eo. Tena nahafinaritra, na izy nahafinaritra daholo mihitsy. Akoatran'ireo zay niara-mboina moa zany, zay ngamba tsy dia ho resantsika firy. Fa misy koa nefa Rijataina ny tsy nahafinaritra. Ny tena tsy mahafinaritra dia zao, mivoakantsika ny trano a, dia mivoaka ny tanàna, dia maka toerana anankiray, dia mitady an'ilay toerana mahafinaritra. Hetintsika nipetraka, eto malikalika, eto maitsomaitso, eto mahafinaritra. Nefa rehefa mialeo tsika dia tsy mahafinaritra indrindra ilay toerana. Fa eo amin'ny toerana ny alantsika io a, lasa amelantsika souvenir ratsy be. Tsara tarehy amin'ny voalohany a, fa rehefa lalovantsika dia lasa maloto. Indrindra, indrindra. Tena mibaribary be a, ny tavoahangy plastika sy ny silofanina. Zay fantatrantsika tsara fa reny akora reny a dia tsy mety levona. Ary nalevona ary reny dia manjato taona ny maro. Dia ireny a no miteraka loto, miteraka aretina ho an'ny zava-maniry. Dia ireny a misy fitrekena any amin'ny rano sotrotsika, satria tadidio tsara fa ny rano rehefa milatsaka ny orana dia mitsika any amin'ny tany a, dia iny ilay mitsika any amin'ny tany iny a midina mankany amin'ilay loha rano. Dia azakaky tsika raha tonga daholo zao karazana aretina retretra zao. Zaho zao dia mba mangataka mihitsy raha misy fikambanana mba miady amin'ny hoe fitaizana olona na fampianarana olona amin'ny fomba fa tokony atao a, amin'ny fomba fampiasana an'ireny selofana sy tavoahangy plastika ireny a, dia mba miditra mihitsy ny satria ny hiala amin'ireny aloha zany efa tsy mety intsony angamby. Fa hoe atao ahoana ny fomba fampiasan'izy ireny a, ahoana atao ohatra ny any ivelany ve hoe ity misy fako a, dia zaraina roa ny fako hoe ato a la tsoina hoe dégradable na le mety levona, dia ato a le tsy mety levona. Fa mila ezaka fa mifototra ty amintsika mihinakavy io rehefa avy eo. Tsika tokony hisaotra an'Andriamanitra ary misaotra ny JIRAMA, fa ny ranon'ny JIRAMA eto amintsika mbola azo trondra, mbola azo anaovana ronon-tsaza ny ranon'ny JIRAMA eto. Fa ny firenen-dehibe hafa reny zay misy rano mandeha eo aminy a, efa renyla rano avy ao amin'ny ohatra ny toroka lalina andeha tany tony, reny no avodina dia reny ny jovona, dia tsy azo trona ntsony fa dia anasana fotsiny sisy. Anefa tsika mbola mananjara, manana rano, mbola azo hidiovana, azo anadiovana. Anisany hoe voaresaka teo koa, tsy haiko ahoana ny hevitra ratsao amin'ny hoe fitaterana rehefa tapitra ny fety a, matetika lasa tsy maintsy mandeha saran-dalana le mandroso sy le miverina le mpandeha, satria hoe mandeha miverina tsisy olona ilay mpitatitra nefa be olona be avatia, ohatra le Antsirabe teo. Avoroeny ny Antsirabe dia rehefa nitaniana ry zalahy dia hoe aka mandeha ila ilay izy ko, efa tadidio tsara fa midina makany Antsirabe koa ngeny olona, efa tondra lavo be le frais. Ary anisany ho fasan'ny krany eo mihitsy ny tena bevina ampy amin'izao mihitsy, araroton'ny zalahy dolodolo ny raha tarapina amin'le fety mipasoka io le karaha matsisy taloha. Ena, dia mbola iresaka eto moa tsika, mbola maromaro ny vaovao entina mety resaka paska, izay ihany ny hitanao tamin'ny paska aloha. Izay ny hita paska aloha amin'ny ankapobeny a, le fahadiovana aoriana ny fety. Dia tsika miseho azy tsy tia maloto, nefa tsika ihany a no manary fako indritritriny. Misy eo bolandrazana zay manao hoe milaza fa tsy tia saka nefa milalao kary o bolanakasa. Io moa zany ny sary hitantsika teo, sarina avy any Antsirabe, fa dia hitovizana ny tanàn-dehibe rehetra zay nisy fety a, dia saiky nisy fanadiovana lehibe tahaka ireny satria dia maloto dia maloto. Hiditra ao anatin'ny fahizay ary aloha sika. Ia, fahizay izay atao hoe vaovao ihany no nampidirantsika azy teto amin'ny le JT a, rajao ny teo aloha kely teo dia na mijery ny sary tany aloha be tany sika
mbola hijery sary tany aloha ihany koa sika ao anatin'ny fahaizay fa ny androany manokana aloha ary manomboka androany dia ianomboka hijery ihany koa ny vaovao tany aloha be tany hoe inona no nitranga ny amin'ny androany ary ohatra izay faharoa amin'ny roapolo ny volana aprily a dia ny faharoa amin'ny roapolo ny volana aprily taona roa arivo no jerentsika tamin'ny gazety a tamin'izay fotoanaizay ary dia ny saran-dalana no tena nipetraka ny olana araka izao hitantsika izao hoe mizara ny hevitr'ireo mpitatitra tamin'izay fotoanaizay ny momba ny fampiakarana ny saran-dalana rehefa nojerena ny tao anatin'n'ilay gazety dia ariary zato ny saran-dalana teto Antananarivo tamin'io fotoana io a ary ny nampiady hevitra dia ny hoe ho ampiakarina dimampolo amin'nyzato ve sa ho ampiakarina roanjato satria dia teo no nampiady hevitra nyireo mpitatitra rehetrareo a nisy ihany koa ny resaka ao anatin'ny tiratsoratra ity ny antony tokony hanondrotana ny saran-dalana dia ny fiakarany vidin'ny solika mazava loatra ary antony iray izay nolazain'ireo mpitatitra ihany koa ny hoe tsy maharaka intsony a ny fikojakojana ny fiara ny saran-dalana tamin'izany fotoana izany a ariary zato izany a ary dia ny asabotsy faharoa amin'ny roapolo ny volana aprily taona roa arivo dia asabotsy alohan'ny pasika zany hoe ny pasika tamin'ny taona io a dia ny raika amin'ny roapolo ny volana aprily a tsy niatra izay fiakaran'ny saran-dalana izay raha tsy tapitra ny fetin'ny pasika fa tao anatin'ny fety moa izany efa misy ihany ilay fampiakarana saran-dalana ohatra ireny hitantsika tamin'ity taonyity ireny ihany hoe Atsirabe Tomasina ho an'izay mampiakatra dia izay ny tsy haiko raha inona ndrao ny fitadidinao ny tamin'izany fotoana izany taona roa arivo zay fotoana izay ohatrany hoe voamaly nefa nefa efatra ambin'ny folo taona ihany fa ireny mampianatra antsika andrefy ny hoe atraiza sy atraiza avy ny lalana efa nylalovantsika dia atraizintsika amin'izao fotoana izao dia makaizintsika fa efa problema isaky ny manodidina ny pasika izany ty resaka saran-dalana ity satria eo moa ny olona ny tena mampiasa fiarakodia izany ary magaga fa dia tsy maintsy mampoatra tômôbila ny olona raha ohatra ka sirkala ilaila tômôbila manodidina ny pasika dia miteraka mbotaiazy dia ie amin'izao fotoana moa izany ho antsika izay any mety hoe any amin'ny faritany manaraka amin'ny vatana mety tsy mahafantatra efajato ny saran-dalana eto andrenivohitra raha ohatra tamin'iny sary no jerentsika teo izany dia nampiadevitra ny ampiakatraza hatramin'ny roanjato a dia tratra ihany moa izany ny roanjato satria dia tafakatra hatramin'ny efajato izy amin'izao fotoana dia iny ihany koa ny antsika miditra indray raha anatin'ny portrait spaghetti el maleka le spaghetti de la fiesta manolotra anao ny portrait manao sonya mirabandrita dia mirabandratao ihany koa ary mirabatsika rehetra mpizehatry any an-tokantrano hijery ny tantarany lehilahy ray antsoina hoe Vincent sika araka nefa notaterina tao tanatin'ny logité tokoa tamin'ny asabotsy lasa teo a dia saika tsy manara-penitra ary saika tsy zarizary avokoa ny ankamaroan'ny trano fonenana eto an-tanàn-dehibe araka ny antontany savoaray moa dia ndroa amby fitopolo isanjato ny trano eto an-tanàn-dehibe no tsy manara-penitra avokoa andeha ary hoarahantsika tao anatiny ity portrait amin'nyity hariva ity a ny sombim-piainan'ireo olona fianakaviana iray izay mipetraka anatina trano a tsy zarizary ny olona mipetraka amina trano tsy zarizary etỳ amin'ny fokontany ankorondrano andranomahery Rakoto Arovony Vincent Asantselika no ameloman'ny vady aman-janany ary mpiantoka sy mpivarotra trondro kosa ny vadiny iray volana teo eo izay izy sy ny ankohonany no nonona tato amin'n'ity trano kely ity tany lova avy amin'ny ray aman-dreny be ny tany aloha no nipetrahany teriampita terihatra izay saingy noho ny fifanolanana teo amin'ny fianakaviana miara-mandova aminy amin'io tany io dia voaterony soana teo amin'io tany io izy sy ny vady aman-janany tokony ananampahany amin'ilay tany izy raha ny fanazavany saingy ny tsy fisian'ny oentimanana no tsy hahafahany manara-maso akaiky ny taratasy momba io tany io eny amin'ny fitsarana eo ambony tanin'olona sendra mbanangoraka azy ary ankehitriny no anorenany Vincent fitomianaka ny akanikelin'izy ireo trano azo lazaina tokoa fa tsy zarizary satria ankoatry ny hazo dia isan'ny akora nanamboaran'ity trano ity ihany koa ny gony ny baoritra ary ny sache mangony fotsiny ny tsy fahatomombana ny tafitrano izy ireo izay tsy mitsahatry ny mitete mandritra ny vanim-potoana mahavy ny orana manoloana ny tranga iainany Vincent sy ny ankohonany dia mangetaheta fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ny tenany
fanetenak sau leve sau rafana pina zan tina tico fanetenak. Rafana pina zan emli fula zan tiam fula. Numarian kusanef fats mariske firiz ratuka afinja tueran nunia sa fivelumana izaya tondi. Izinde lulu timite asnareu. Zati zare vana minatura zan titi asnareu. Ati le fupik zan timite. Kamutane utane kanare kana tukta ku utran. Miorneni a fost ambar de chanti, ca să admisir nu ți măzura nu suci mătuian cu, are încurșei, deși ai tânăr chan fi vuan, fa nien pe fani la fudrind nam nu am pe seni zureu. Irai am reu pun na toi marpeiania, are că se volaz ai fa nisni a tuta nisa, eva fit pun lui sunt atu mai ir, nu mi-e na tata că se ia, nu se vote ruim tu viam nintan tirac. De asta e na zona ce strome tu va ulana na tu nu va ulana ni ulana ita cu lula adi e fa stand Vincent sunt pe tanul va tanul la tiki azan rafo mana na probleme le tupul le tan na i varti ja de fa asa na vojander Vincent na vojander vaga de mtine Vincent mci mar na fa mi se nu asa kel fivilu manu va tirtiroian lafta de tirtiroian va de manzana ca Și de mba, tu când fii de-a mintura n-a fost de mana iran, mi se tam malala ca pete pete, om țicea, ani bani vuatani, așu iupina cana, mi se ranu, facă manu fisie țara, mi se tam suciu mă dus în carazan, fă, e încă nimba, e ți-am fi tuna panța ca țicea, de-a tot țara security anti, metea n-amă, ara, e tu te n-am, ni tana n-am bani, e ce mi se tem lasă în nariua, fă tine ți mi se fisie, mi se ne-i. Că na vila na vângena zan de cima însu tunga am să-i fân răvana nu tânăr n-am bândit arătuiane, fii tu na panzacan, rapid să facă pizza de ceașu iai n-a tăcut. Am să te anunț un iant unde nini tântara rainia intronat nini uia n-a undesic. Nițangena ni guvernementa vavau, dar e n-am gemat ducul roșet, am nini n-am junior timpul la smarma cascian zaini, hui a nouă țicia, razaua, nisa ni furesa că te uluzan, nu e fandamina n-am tanana, meti fandamina n-am ranua, zai furesa țicia, ui, zava de beu, an nulla e n-am dalam bine, gusa nu fantanin în pece, că de ui, inna nu ita nofa, zava de bea, ministera inna nu ita nofa, tuc ni iasa, peza ca indina, tuc ni azu, ni fula, ato e fula, onat în fiți, zarambula, peza ca indina, Ramreu ministera, rakiam telpulu, zai misi am nisoftona ireu, an debe nuna nfalte nareu. Fukamal ni guvernamenta vaovao an, de rawanao zao ina ny ministera mety hoe tena miasa indrindra ary mendrika nomena vola betsabetsaka eo amin'izay asa ataony izay sy ny fampiodinana ny ministera. Raha amiko manokana de ministera fampianarana ambony mila hoe fatsiana vola manokana. Fahalalako aloha ny fieritreretako an'ilay izy hoe ministera fampianarana lesy. Ny ministera finna ministera fahasalamana any amin'ny fampianarana sy ny resaka sosiala mihitsy zao ny tena problema ireo ny tokony ho ampiana. Ny fahitako azy an indrindra fa raha nitoerana misy atsika amin'izao fotoana izao de tena lasaka nikaterena marina de marina tsika noho izany an tokony heritreritra ny fanjakana angambany an mba hisinna zavatra somaro mifandanjalanja ihany eo amin'ny resaka budget mba tsisy ny fifandrafesana aloha eo amin'ny samy ministera ary mba azahoana mora manara-maso kokoa ny fampiasana an'izany volo zany satria raha ho an'ny oniversité d'Antananarivo manokana zao a efa miditra amin'ny sehatrany système LMD de somary sarotsarotra kokoa amin'ny mpianatra le miditra cyber raha manao akse internet zany tsy maintsy mila document be de be anampiana zay fampianarana de eo konkoa ny borsa zany tokony mba hoe ampiakarina na ohatran'izany mba anampy ale mpianatra de borsa a l'extérieur zany tokony hatsaraina konkoany amin'izany satria tsy miafina amintsika ny zavatra nitranga teo a de ny amin'izay de tokony mba hoe hatsaraina sady ao amin'ny tanora la izy a ny tanora no avy amin'ny firenena la izy tanora reo a no angamba ataoko hoe hikarakara ny zavatra rehetra satria raha vao ny tanora ny lavo any e le rehetra lavo tolotolo la izy satria be da be ny olona marary tsy manam-bola ohatra izany de hoe mila mba
Ochi ne ți rena manucana zane. Pe da pe zan le ula zane este. Ucha we rescoacha soia misula mancha we mancha soce ți manambul ma canem noptal. Te ți rara in saru i soce ți manambul. Tu ușa te ușa li fasa la mana te li social la lasa țar țar pinci mina na pinci mature țanu. Tumbisa li mature riem și sindala na. Ce anasa mu mango fuțe. Zanu e nesaka social în tena pizaka nu zere, nu tenen na reu a, se zanja na ea luz anja, bula faka metim tenia na reu am Twitter, ma pesa ni hashtag lojite, fa sociala luz anu anjeni ule reu, cek nu eu anu am tuftuvi am zayan fe sa. Fantat futsine lua tram zai toe ni ministeran fieruva nan tena anu kanana bici pizaka indira de malara karakazion fa salamana si. Ni fampianara, asa mbola zay ve ny amizao, fa raha mifalalako azy ndray raha nitsitra samiteniteny foana, tsy misy ninina azo ambaniana reo a, fa iakina ny fiainan'ny olona rehetra tsirairay avy, raha tsy milamina ny tany a, tsy afaka mianatra ny mpianatra, tsy afaka mamboly ny tatsaka, mamokatra ho antsika, dia tsy afaka raha tsy salama koa nefa ny sika menaka avy a, dia tsy afaka manao ny ninina zany fa dia samy mahazo vola. Sasa avy daholo ihany ngeny ministera fa hoe tena makany amin'ny asa ve ilay isa tsy makany amin'ny asa izay ny problema foanatra amin'izay a inga nefa dia mba manantena vokatra tsaratsara konao izay teo aloha tao izay fa dia marina tokoa aloha fa dia mitovy ny mifandray ihany ireo rehetrarehetra ireo a fa naizana tsara dia samihafa ihany ny vola voaray amin'ny hoe fiodinan'ilay ministera dia mety hoe eo no mipetraka izay misy aza tena zara fa mahazo mihitsy nefa ny ekina ny fiainan'ny olona amin'ny akapobeny sa miteniteny foana aloha eny ary hiditra ao anatin'ny diary sika iverina kely amin'ireo fetin'ny paska sardine julie ça vous donnera toujours envie manolotra anao ny diary manao ny tahiry salamatsara manao andra tsao syriza ny mpijery ihany koa ny fetin'ny paska no resantsika manontolo androany ivana bebe kokoa indrindra izay fetin'ny paska izay a ary tsy hodisona ianjara ianareo izay tsy teny mbomanam-bola tao anatin'ity folo parti roa andro moa izany ny fialam-bola sy ny fety izay natao teny an-toerana ary tsy ho voafantina anatina sary ho alefa amin'ny diary fa sombotsombony tamin'ireo a dia ny alina sy ny alahady alina ifo alatsinainy moa izany dia ny alatsinainy iray manontolo a izay ny avaka tamin'ny fampisehoan'ny tarika malo no atolotra ho anao mpijery ho an'ity androany ity roa andro tanatin'ny fety nianika tanteraka tamin'ireo karazana fialam-boly ny mpitsidika tonga tety amin'ny batobitra mbomanam-bola nandritra ny difolo parti andehany faharoa nasarika olona maro tety tokoa ny fampietseham-batana izay naharaina andro arabaky teny satria natomboka tamin'ny dimirindra sy zomba izany ny aliady atoandro ary notoizana avy hatrany tamin'ny alim-pandizana lehibe teto amin'n'ity torapasika ity tsy nisaraka ireo tanora raha tsy efa maraina ny andro miara-tsain'ny paka araka ny efa nampanantenaina no niakaran-dry maleo indray teto amin'ity lampihazo ity betsaka mpankafy no niandry azy ireo satria na dia teo aza ireo karazan-dalao sy fialam-boly hafa dia tomefy olona ny fampisehoany somary niavaka niseho natolotry ny tarika maleo satria tsy vita ny fampisehoana fotsiny ihany fa fitsangatsanganana lehibe ny arana tamin'ireo mpitsidiky ny difolo parti ihany koa
tataka ireny efa nana santiona ny ireny sadreny fa mbola ho avy ihany moa izany ny fotoana hitondrana amin'ny ampijery ny fialamboly sy ny fety iray manontolo izay niainan'ireo mpitsidika sy ny mpikarakara tamin'ny fetin'ny pakiny izay isaorana hatrany ny antsika rehetra izay ny safidy niaraka nanao fety tamin'ny dreamine ia fa miresaka ny tarika malio tsika dia manararoatra kely ah eto tsara tamin'ny Saint Valentin izay nikarakarantsika spectacle niaraka tamin'ny tarika malio ihany koa tao amin'ny palais de sport dia efa tsy dia tena salama tsony ny nono fa efa tiry farafarany tirizy a nanatrika an'ilay fampisehona ihany ary tendritendry tsindraindray ho an'izay tena mpanaraka ny malio nefa dia natsapa tamin'ny fampisehona iny a fa efa tena banga be dia be ny gitara zay fa iontsika ny natira ny malio a noho ny tsy fisiny nonao ny tendry ka amin'izao fotoana izao a tsy salamo nonao a dia hitantsika tamin'ny gazety ny seho androany a fa mangataka fanampiana izy a amin'ny hitsabonazy amin'izao fotoana izao any an-dafy tsy niaraka tamin'ireo malio koa izy maly a dia misy compte any amin'ny banky any a io dia mahatsiaro ny hira ny tariky malio hoe raha mila fanampiana ianao mila fanampiana nonao a toy izy izy hoe tsarovy aki fa any ho any misy namana tsika rehetra nandritra an'izay efapolo taona izay ary mihinao fa mbola mitoy a mbola mamaly fa aleantsika sy mitaiza antsika ny tarika maly eo a dia samy mandray anjara fa ny entanjara imora zaka dia ampisoferahana miombona sy ie zava-dehibe mihitsy izay resahan'ny rajao izay a satria nefa nisy fotoana ihany ny voaresaka teto izay hoe tsy fahafenoan'ny tarika maleo aloha izany raha tamin'ny omaly a dia miandra antsika rehetra manantena antsika mpakafy fa ny fidirana anaty fampisehoana takirenany koa efa karazany manampy ny tarika fa ny amin'izao manokana moa izany dia efa fanampiana eo amin'ny fahasalamana mihitsy izay ilain'ny nono izay fa raha tsy ary nono ny ambiance ao foana ao foana satria fampisehoan'ny malio anke zay tsiry malio rehetra tsy tena manao an'ilay fampisehoana fa vao mbenga gitara dia olona rehetra miaraka nihira anaovan'ry zareo androany hoe mba mireny kely ny volana efa zay nge nihira fa nareo nitendry fotsiny ie fa fety anankiray koa ny tety sy atsahamanitra tahiry amin'izay indrindra dia nisy ny olazay tika hoe tsy fifankazahoana angamany to amin'ny lafi serasera satria ireo mpijery izay tonga teny antoerana teny antsahamanitra moa izany dia niatrehitra fa telo arivo ariary ny fitompidirana tamin'izay fampisehoana izay a manazava manolotra fanazavana misimisy kokoa ny mpikarakara satria dia dimy arivo ariary a ny fidirana tamin'izay fampisehoana izay nanome fanazavana ny madapro mpikarakara ny fampisehoana nataony Stefani Shela Ninasionja ty nondidy any antsahamanitra omaly maloana fitaraina ny mpijery tamin'ny vidimpidirana dimo arivo ariary mantsy ny sarampidirana raha telo arivo ariary no efa niomanan'ireo mpakafy fifangaroana teo amin'ny doka maro samihafa nandeha tamin'ny hainao manjery no isan'ny anazavany ity tranompamokarana ity ny sainy rehetra la izy hatramin'ny voalohany dia efa dimy arivo ariary na manana an'ilay fampisehoana satria raha mikarakara fampisehoana ao an-tsahamanitra efa ataoko hoe raha ny mpijery fety ao an-tsahamanitra izany a mety efa samy mahafantatra daholo fa izany no prix d'entrée farany ambany amin'ny fijerena fety ao an-tsahamanitra raha tsy haka fotsiny ohatra ny hoe artista ray fotsiny raha manao zao ny tarika ambondrina ohatra enina arivo ariary ny vidimpidirana raha manao ny tarika ny ainga tarika ray a dia dimy arivo ariary ny vidimpidirana la nataonay nefany a artista anakefatra efa bavy izy nampiarana atao fa mba niezaka izay hoe nitazominao dimy arivo ariary any a ny vidimpidirana ny hitako ihany koa mety hoe nampisangotsi kely ny olona dia le ny pub an'le mpanao spectacle rehetrarehetra be diaibe zany le spectacle tamin'n'ilain du depaka teo dia samy nametraka daholy ny tany amin'ny pub tany hoe vidimpidirana telo arivo ariary vidimpidirana telo arivo ariary samy nanao an'izany zao ny tany amin'ny club nautique nisy an'izany koa ny publicité natao amin'ny ans ohatr'izay koa nytaontsonjombe dia lasa ohatrany hoe nyfieritreretako azy a mety hoe zay koa no natonga ny olona ny eritreritra hoe tokony ho telo arivo ariary ihany koa izany ny ao an-tsahamanitra ny peta-drindrina ihany no nambaran'izy ireo fa nametrahany vidimpidirana ary tahaka izao ny doka nalefany tamin'ireo hainao manjery talohany ny fampisehoana atolotry ny madapro hoanao andafiti lendy de baka fampita irana aminynas tiampitaliny onja tsy tandikae Stefani tsy maintsy misy
Nasaina manokana ilay kintana vaovao ny kanto malagasy sela filafilanao sanandrosany ao atsahamanitra ny landy de paka fentiavily manomboka amin'ny folo ora maraina mandrapariva ny andro ny famanjea toerana dia azonao raisina mialoha ao amin'ny super musike analakely ivo amin'ny valo ora maraina vavady media officiel streaming na izany aza dia feno antsahamanitra ary niaritra ny adiny fito ireo mpijerean'izy efa bavy izay nahitana ny onjadinondi ny nasy stefani sy gela izay fanamariana izay a nafinaritra ihany ny fety aloha zany ankoatra izay hoe tsy fifankazahoana teo amin'ny fidimpidirana izay fa dia ny dokam-batra tamin'ny televiziona tokoa aloha dia tsy nisy mihitsy ny laza fa telo arivo ilay izy nafangaron'ny olona le prix d'entrée fa zany vidimpidirana telo arivo ariary zany ka amina kianja malalaka tsy misy seza tsy misy n'iny zany amin'ireny terrain de foot ireny zany fa le tsamanitra efa ela be zany dimy arivo sy enina arivo ndrindra ara fito arivo a dia zay ny ako ny fetin'ny paska misaotra anao tahiry a ny ako n'ireo aseho ny fanatanjahantena indray no jerentsika minute sport manao ny andro lalaina salama tsara miaraba rijataina dia miaraba rajao salama ina ny vaovao ny fanatanjahantena androany anatin'izay ny avy eny amin'ny ministera nytanterana androany tokoa ny fandrapahefana teo amin'ny ministra teo aloha Boatra Lavérara sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamosa Arso Jean Anissé ity ministra ovoatimoa izay hita hatrany am-piandohana fa vonombonina tokoa hitondra ny anjara brikina ho fanasoavana sy hitondra avo a ny fanatanjahantena malagasy ao anatin'ny fandaranasa maro dia maro tanysaina tamin'ity fanadidina ity ho tohizana izay nety ary ho atsaraina ny lesoka hoy ny fanambaran'ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamosa Arso Jean Anissé androany nandritra ity famindrapahefana teo aminy sy ministry ny fanatanjahantena teo aloha Boatrala Gérara ity isany hitsangakevitra goavana natolotra ministra vaovao androany ny ametrahana ny politika nasionaly ho amin'ny fanatanjahantena sy ny fampifanarahana toetrandro ilay lalàna laharana 7/10 tsipika aotra 7/0 izay mifehy ny fanatanjahantena eo ihany koa ireto tolotra fandarana maro avy any aminy ary anisan'izay moa zany fametrahana fotodrafitrasa zay hampanatontsika ny mpanao fanatanjahantena zany fotodrafitrasa mba hanamora sy nyantsika fototra tsara amin'izay fampandrosoana ny maharitra ny fanatanjahantena eto Madagasikara zay ny tena akaiky indrindra moa zany zao dia ny misy lalao raisam-pirenena maromaro amin'ity taon ity fa tsy ataontsika lasadanja ny fanomanana ny jeu des îles izay amin'ny taona koavy moa araka ny fantatrintsika ny mosarinao nanaovana azy tsy tokony a andraraky elondian'ny loha intsony atleta malagasy ary ho ataontsika izay motivena andreo a mpilalaontsika ireo ra atletantsika ireo izao ntsika dia efa hanomana an'izay a jeu des îles amin'ny taona koavy izay mapetraka kosa zany dia nyizao hoe mba aoka re rehefa mba manao an'ilay fifatenana nyireny mpilalaontsika ireny na regny atletantsika ireny mba aoka zay tena mendrika no andeha fa mba tsy hisolika kantranotrano hoe ty namako ty havako zay kosa aloha zany a eko dia mba ijerenatenyizao no azavain'ny ministra Andriamosa Arso Jean Anissé ihany koa fa mamitahiraka izy eo amin'ny toerana izay nanendrena azy dia ny fanarahana sy ny fanatanterana ny fandaranasa amin'ny filoham-pirenena manodidina ny fanatanjahantena ho jerevantsika araka ny teny filoham-pirenena tamin'ny kabazy nataony a tamin'ny investitura teny Mahamasina fa ho jerevanakaiky a ireo ekipa nasionaly a izay misolotenany Madagasikara na amin'ireo lalao raisam-pirenena ivelan'ny Madagasikara na ireo lalao raisam-pirenena eto antoerana dia tsy andany dia nitsodrano anga ministra vita tsaratsara kokoa noho ny efa nataony ministra Boatrala Gérara taoriany ty fifamindram-pahefana ity itoy amin'ny fifamindram-pahefana eo aminy sy ministry ny tanora teo aloha Andriatina Ulrik Rampitso Atoandro ny fandaram-potoana ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamosa Arso Jean Anissé mialoha ny tena andraisany tena asany amin'ny maha-ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena azy ankoatra rehetraizay dia isan'ny vaindohandrarano ministra ihany koa araka ny nambarany ny jerena kaiky an'ireo atleta sy mpilalao fahiny nanana ny lazany sy nitondra avo ny fanefa Madagasikara mba hahazo tombony kokoa noho izay a ny arovan'ny fanefa Madagasikara izay raha hoandra tsao zao dia inona ny mety hoe tokony tena vaindohandrarano ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora zany tena ny fialamboly ny tanora nge matomboriaka dia tsy ampy la fialamboly
tsy ampy mifelamboly nisaka fianarana moa zany dia fa ny ministera ny fampianarana iny fa rehefa vita koa izany fampianarana ohatra ny motera ny olona mila miala sasatra kely ny atodoa dia any amin'ny fialamboly no tena tokony ezahana bebe koa ary tanora daolo ireo miala volo ireo dia bidibe ny zavatra zao atao moa raha mifelamboly a felamboly tsy vitany hoe mozika sy hira sy di mifelamboly sport ihany koa felamboly zay mihinao fa voaresaka ao anatin'ny famindram-pahefana miaraka amin'ny ministry ny tanora rampitso izay andry lalaina moa zany efa voalaza teo dia mihinao fa voaresaka bebe koa indray zany mikasika an'izay hoe fialambolin'ny tanora zay miresaka ny taekwondo indray sika taekwondo ITF na ny international taekwondo fédération nandray no resantsika satria koa ohatra ny WTF dia misy ihany koa ny ITF eto madagasikara noho ny fampifaninanana dia ny cluba loatra eto a no misolotoerana ny fédération ary izay cluba izay no miezaka mikarakara fananana maro samihafa isan'izany ny an'ny cluba actif noho ny fahatsapahan'izy ireo ny tsy fampiny fifaninanana eo amin'ny taranja taekwondo ITF dia vonona ikarakara entsika goavana hitsy amin'nykianja amin'ny tafo mamasina ny cluba actif na amen club taekwondo ITF ny voalohany volana mey tontolo andro ho avy izao anomboka amin'ny folora maraina ity etsika ity izay iompana betsaka amin'ny taranja taekwondo ITF ny sokajy misy andraisan'ny ankizy anjara na ifaninanana amin'io voalohany volana mey io dia misy ny combat par ekipa ary misy ihany koa ny combat individuel eo ihany koa ny tolona na ny katao sisitsika izay andraisan'ny ankizy anjara misy ihany koa anatin'izay kata izay ny individuel sy ny par ekipa kloba valo no efa fantatra fa andray anjara amin'ity hetsika ity dia ny GST jongilbong kloba ny vontovorona kloba nantsahadinta kloba ny bevalala ary ny amen club taekwondo ITF na actif izay mpikarakara ny amena club taekwondo ITF dia niforona tamin'ny taona folo sy roa arivo izy io dia manana mpikambana na mpikatroka manodidina ny valopolo mahery eo zany mpikambana tena hoe mikatroka ao anatin'ny club ny palmarès na ny vokatra efa azon'ny mpikatroka dia tao anatin'izany ny fifaninanana izay nikarakaran'ny madagasikara association ny mata eo ihany koa ny fifaninanana anisan'izany ny double face izay etsika ho an'ny taekwondo io a anisan'ny mitondra vokatra tsara foana ny atao anatin'ny clubn'ny actif izay misy ny amena na izany aza dia manasa ireo clubana taekwondo ITF manerana ny nosy ny clubn'ny actif amin'ity hetsika sijak izay karakarain'izy ireo ity ia dia izay ny mikasika ny fanatanjahantena ivadika kely eo anatin'ny meteotsika sady amarana ihany ia misy olana hafa hitantsika ny loko fa na izany raha ny afaka hijery ny toetry ny andro aloha sika ny amin'ny eto Antananarivo a izay efa samy nahitantsika fa niakatra kely ny maripana satria dia 7:30 amin'n'izao fotoana izao ary 5:30 hatramin'ny rahapitso maraina ny any Antsirabe indray kosa izay atao hoe nangatsika ihany tamin'iny fetin'ny pasika iny any teto Antananarivo somary nafana ny any Antsirabe a ho an'ny anio alina aloha dia mbola itoy ihany ilay antsika satria sivy ny mangatsika indrindra rahampitso hatramin'ny dimika hatramin'ny enina maraina io mety efa zatra anio ihany angamba ny avy any Antsirabe fa mety efa tsy dia mangatsika fa ny eto amintsika aloha raha eto Antananarivo ny sivy dia mangatsika izay ny tomasina farany a ary mafana ihany ny tomasina toy ny mazatra 3:20 ny mangatsika indrindra ho an'ny rahampitso a ny ena iray amin'ny nitra indray amin'ny 5:50 minitra ny masoandro avao ho iposaka ny any tomasina tontolo andro ny rahampitso ary fa 3:20 ny volana aprily a ny tomasina rahampitso a dia hitovitovy ny hatramin'izay ihany 5:20 ny mafana indrindra tsy izy kosa ny orana ho an'izay rahampitso izay a amin'ny 5:00 sasany latsaka 3 minitra masoandro no iletika ho an'ny faritra manaraka izay hitatsika eto a dia Antsirabe misy ny orana manomboka amin'ny 5:00 arivo eo a ary ny maripana ambony indrindra dia 5:20 degré celsius amin'ny 5:00 sasany mahery efatra minitra masoandro no iletika farany ary ny eto Antananarivo a tsy misy ny orana aloha ho an'ny faritra Antananarivo a fa dia masoandro a sy rahona no ifandimby a ho antsika eto Antananarivo ny sary moa zany no
Tomasina no hitantsika fa izay no an'ny Antananarivo. Dia misaotrantsika rehetra ihany koa niaraka taminay tato anatin'ny fetin'ny Pasika tao anatin'ny JT. Inona no afatra ho farany Ratsao? Ha, miresaka na tsirabitsika mangatsika. Fa tadidika fa mipetraka tapabolana tao Fianarantsoa fa mangatsika koa Fianarantsoa. Asa na mitovitovy fa tena mangatsika kokoa? Tsy mbola natory tao tsirabe tamin'ny andro tena mangatsika angamba fa tao atsika tao Fianarantsoa nahita hiry firy mihitsy fa tadidika zaza. Ie de mirary antsika rehetra ho salama na ao anatin'ny antsika na ao anatin'ny mafana dia rampito amin'ny fitora sasany indray ny fotoana antsika manaraka eto amin'ny Dreamina tany velona tompoko. Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Le JT, la camion El Maleka. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Rochampoint, nous n'allons pas nous tenir le JT.